intsony ny hanaovako an'izany harerahako izany fa tena torovana loatra izany vatako iray manontolo izany. Asa hoe massage, massage avec finition ve no tadiavin'izany vatako izany sa vacances mihitsy. Tena te hiala mafy eto amin'ity Antananarivo ity aho mba hiala sasatra any amin'ny la côte any. Tao indray any vacances e! Ny Ministeran'ny Fizahantany sy ny Asa Tanana sy ny Ofisim-pirenena momba ny Fizahantany dia manolotra antsika ny andiany fahasivy amin'ny Tsenaben'ny Fizahantany izay hotanterahina ny folo, 11, 12 aprily 2025 etsy amin'ny Zaridainan'Antaninarenina. Humm! Intéressant kosa ity an! Aleo resahana Raklody e! Chérie oh. Oh. Dada. Misy angatahana indray zay matoa mi-serresserre sy midadadada. Ary ao aloha ianao fa tena manindrona be kosa ny vodinao avy ao. Andray kosa e. Maninona moa tsika raha mba mandeha manao vacances kely e? Aa, tsisy vola an'izany indray ny fa aza miadaladala ianao fa ato ary ny problema ray sakaosy e. Hanina ary ato mila tsy ho hita mandritra ny herinandro ko vacances vacances. Ka ianao mieritreritra ny teninao vadina milliardaire. Aza dia manao an'izany re fa angaha rehefa hoe vacances dia tsy maintsy handany Ka tsy manam-bola amin'izany aho e. Misy tsenaben'ny fizahantany resaka vacances anie ry Antaninarenina Tsy manam-bola amin'izany ianao fa aza miditra goûter amin'izany ianao fa ho an'ny mpanankarena izany. Sady etsy ianao mipetaka fa mahakizitina be ka. Ary aza masiaka re ianao a, ianao tena tsy mba azo ifampiresahana milamina mihitsiny. Le izy ne chérie tsy hoe vola be e. Misy tolotra mety ho an'ny fahefa-mividintsika ao, izany hoe zakan'ny fahefan'ny Malagasy rehetra rehetra. Dia misy karazana circuit azo aleha be dia be koa ny eto Madagasikara fa aiza ve dia ilay toerana anankiray mba miala amin'ny mahazatra re a! Sady raha mankany anie tsika sy ialahy dia misy fihenam-bidy be atolotr'ireo exposants mpikarakara voyage ireo e! Dada. Ary aza mekôsikôsy be aloha no an! Za mba te hitety an'i Madagasikara. Inona no tsy andehananao manao vacances any Andininy Toupere teny Majunga fotsiny dia vita. Fa maninona kay raha mba manandrana ny miditra amin'le efa matihanina mpikarakara voyage ireny e? Mandoa vola fotsiny tsika dia efa mi-soulager. Mba tena hoe mizaha tany ianao e! Fa tsy hoe ny mbola hieritreritra raharaha sy ny hanao an'izao rehetra rehetra izao any an-tranon'olona any koa. Fa rahoviana anefa izany? Amin'ny dix, onze, douze ho avy izao izany etsy Antaninarenina etsy. Sady ilay izy anie rainy tsy misy vidim-pidirana ilay makeny nefa ny tolotra be dia be no ho azontsika sy ianao any e! Dia mandana mijery aho raha fa aloha ilay vola. Ah, miaraka foana. Tsisy misaratsaraka izany. Merci papa. Ary andao tsika sy ianao aloha handihy kely mihitsy aloha dia aza tezitezitra intsony moa re a. Fihino mafy io valahako io e. Moa re.